Ufa pentsuna ni taranza bolna lava lava sini mba isca ni Madagascar ireo tombotso isakaraza ni avy amin'ny rugby Afrique de ireo saka ifaninan anatina komiti panatateraka ni rugby Afrique Andriamatoa Marcel Rakotomalala. Hotanterahana ny volana martsa 23/2 ho avy izao ny fifidianana ireo mpitantana vaovao eo anivon'ny rugby Afrika. Fantatra ary fa dia manam-pikasana ny irotsaka ofidiana ho isan'ny komity mpanatanteraka eo anivon'ny rugby Afrika Andriamatoa Marcel Rakotomalala. Maro ny antony nahatonga ahy irotsaka ofidiana hoy Marcel Rakotomalala, eo ny tombontsoa tokony hositrahan'ny Madagasikara, eo ihany koa ny isorohana ireo fingampingana toy ny nahazony maki farany teo. Vaovao lehibe koa ny nambara ny filohan'ny Malagasy rugby fa noho ny ezaka vitan'ny federasiona. Dia tafiditra larana fahaefatra ty Afrika ny ekipam-pirenena Malagasy ary larana faharoa eo amin'ny tetikasa fampandrosoana aorian'ny Afrika Atsimo. Azo antoka fa hitombo ny tetibola fanampiny ny ordre rugby ho an'ny Madagasikara ary hanomboka azo ilay vola fanampiana hiatrehana ny karazana fananana rehetra ihany koa isika izay tsy mbola nisy hatramin'izay. Efa fantapatatra avokoa ireo fananana iraisam-pirenena miandry ny Malagasy rugby amin'ity taom-pilalaovana vaovao ity. Ho an'ny meaki vehivavy asety dia hiatrika ny fidinany tompon-dakan'ny Afrika atao atsy Afrika Atsimo izy ireo sady fanitsanana milalao olimpika 2023. Raha fahatelo ny maki dia mbola afaka miatrika repesazy, raha fahaefatra indray dia mbola mandray anjara amin'ny fananana hors tour série ary mandeha miatrika ny fifaninanana manerana izao tontolo izao rehefa mahazo ny tapakila. Ho an'ny maki kat junior kosa dia hiatrika ny fanitsanana amin'ny fiadinany tompon-dakan'ny Afrika sy ny tompon-daka eran-tany izy ireo raha tafavoaka eo dia makany Kenya amin'ny volana Jolay 23/2. Ho an'ny maki asety lehilahy kosa dia hiatrika lalao fanitsanana amin'ny lalao olimpika izy ireo sy ny fiadinany tompon-dakan'ny Afrika ary ny maki lehilahy 15 dia hiatrika ny lalao ametrahana ny filarana izy ireo. Isan'ny lalao goavana andrasan'ny taranja rehetra ihany koa amin'ity taona ity dia ny lalao ny nosy izay atao eto amintsika ary mandray anjara amin'izany ny taranja baolina lavalava.